zay ny koa no mitondrantsika mankany amin'ny lafiny vaovao ny fanabeazana omaly noho ny vali tamin'ny fomba ofisialy ny fanadinam-panjakana CPE ho an'ireo mpianatra madinika somary nahitana fianana ny tapahafana raha ny fanampanazavana azo avy eo anivo ny sisiko horotsira kotondray ny stefana razafa mandimby raha mihoatra ny tamin'ny taondasa dia nahitana fienana ny tahan'ireo ankizy nanalan'ny fanadinam-panjakana CPE ny ena teo amin'ny ray isanjato teo izany tamin'ity taom-pianarana 2023 2023 ity raha teo amin'ny 50 isanjato ny tahapahafana ny taom-pianarana 2023 2023 dia 8/20 faingo 7/70 isanjato kosa izany tamin'ity taona ity raha ny vaovao iray teny anivon'ny lehiben'ny Sisko Antananarivo. Vao maraina dia efa tonga teny amin'ny toeram-panalana ny fanadinana ireo ray aman-drenin'ny mpianatra niaraka tamin'ireo zanany nijery izany fanompanadinana izany. Afaka inona ny tena indri tamin'ny izy SVT nanaoana zay sizy ema matoky zao matoky zay sizy zao mianatra any amin'ny petit monde de ao ihany nanao sizy ema atsatsonka efa ifindray zanay any amin'ny sanatoana na san michel. Manolohan'izay fanatanterahana ny fanadinana izay indrindra moa dia nisy tamin'ireo ray aman-dreny no nampanantena zavatra maro ho an'ireo zanany raha afa-panadinany. Samy nanana ny fomba nentiny nankasitrahana ny ezaka vitan'ireo zanany moa ireo ray aman-dreny. Vao niteneniny izy hoe fidarana fatao rehefa avy eo nefa nisy zavatra mipao mety havana anazy moa izany hoe raha afaka CPE dia CPE sixième dia fidarana zao anao misy amin'ireo mpianatra moa arak'izany no manomana sahady ny atrika ny fialan-tsasatra ary misy ihany koa ireo efa manomana sahady ny taom-pianarana vaovao idirana sixième.